Malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo manakariva anie ny Fanan'Andriamanitra izay mahay mampandresy anareo sy mampiorina anao tsara ao amin'i Kristy. Amen. Mivavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô fa mbola mahazo anjara ny mofon'aina ho anay indray amin'ity andro anio ity. Koa ampangino ny fehy rehetra izay tsy avy Aminao, faoka ny fehinao irery ihany ny hibahan-toerana ao am-ponay sy hahatanteraka anay amin'ny fanatanterahana ny sitraponao. Dia vianao Jesoa Tompo ô, tariho lalana izay amin'ny fiasan'ny Fananao Masina aminay tsirairay avy. Misaotra Jesoa. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity alahady Pentekosta 2021 ity ry havana dia ny Ezekiela toko faha-36 andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-30. Ezekiela toko faha-36 andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-30 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia ataovy amin'ny taranak'Israely hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Tsy noho ny aminareo no nanaovako izany, taranak'Israely, fa noho ny anarako masina izay notoanareo tany amin'ny Jetsilisa izay nalehanareo. Ary hohamasiniko ny anarako lehibe izay efa notoanareo tany amin'ny Jentilisa, dia ho fantany fa Izaho no Jehovah, hoy Jehovah Tompo, rehefa miseho masina eo imasony Aho amin'ny ataoko aminareo. Fa alaiko avy any amin'ny Jentilisa ianareo, ary hangoniko avy any amin'ny tany rehetra, ka hoentiko ho any amin'ny tany taninareo. Dia ho fafazako rano madio ianareo ka hadio, ary mba ho afaka amin'ny fahalotoanareo rehetra sy ny sampinareo rehetra no hanadiovako anareo. Ary homeko fo vaovao ianareo, ary ny fanahy vaovao no ataoko anatinareo, ary esoriko amin'ny nofonareo ny fo vato, ka nomeko fo nofo ianareo. Ary ny fanahiko no ataoko anatinareo, ka tonga anareo handeha araka ny lalàko sy hitandrina ny fitsipiko ka hanaraka azy. Ary honina any amin'ny tany izay nomeko ny razanareo ianareo, fa ka holoko ianareo ary Izaho Andriamanitrareo ary hovonjeko afaka amin'ny fahalotoana rehetra ianareo rehetra ary hatsoka ataoko vokatra ny vary ary tsy hanateranareo tsy hanaterana Anaterako mosary intsony ianareo aho, ary ataoko vokatra koa ny voankazo sy ny vokatry ny saha, mba tsy ho voalatsan'ny jentilisa amin'ny mosary intsony ianareo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity ry havana dia manao opération Andriamanitra. Manao opération Andriamanitra satria Esoriny ao amin'ny nofoko sy ao amin'ny foko ny fo vato, ka soloiny fo vaovao. Hitantsika indrindra izany eo amin'ny andininy faha-26, Omeko fo vaovao anareo, ary ny fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo. Esoriko amin'ny nofonareo fo vato, ka omeko fo nofo ianareo. Esoriko ao aminareo aho ny fo vato fa soloiko fo nofo ianareo. Izany ry havana no fiasan'Andriamanitra vokatry ny Fanahy Masina ao amintsika tsirairay avy. Koa mangataha ny Fanahy Masin'Andriamanitra mandrakariva mba hahaizan'Andriamanitra manao opération anao ka soloiny ao aminao ilay fo vato dia soloiny fo nofo ao aminao. Ary tsy izany ihany, fa ampandehaniny amin'ny lalana ankasitrahany ianao azy, satria ny Fanahy Masina mihitsy no ataony honina ao aminao ka mahatonga anao olon'Andriamanitra sy vahoakan'Andriamanitra, ka itenenany hoe, Oloko ianareo, ary Izaho Andriamanitrareo eo amin'ny andininy faha-28. Ny Fanahy Masina mantsy no karazana tombo-kase manamarina fa zanak'Andriamanitra isika, araka ny resahantsika omaly, fa ny Fanahin'Andriamanitra mihitsy no miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika, ary izany tokoa isika. Koa amin'ity andro anio ity ry havana, meteza ianao hanaiky esan'Andriamanitra. Meteza ianao hangataka mafy eo anatrehan'Andriamanitra mba hasoloany fo nofo ny fo vatonao, ary mba. Ataony eo amiko sy aminao koa ny Fanahy Masin'Andriamanitra izay mahay mampahatsara anao ny marina rehetra ary indrindra ahafahanao mahalala indray fa izay toeran'ny Fanahin'Andriamanitra no toeran'ny fahafahana. Amen. Misaotra anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izay nomenao anay izany. Aza avela hiekeka intsony izay. Aoka izay hanolo-tena ho anao aho, ary hanolotra ny fonay mandrakariva, satria Ianao no mahay manova ny fo vatonay ho tonga fo nofo. Ary Ianao koa no mahay mampidina ny Fanahinao Masina ao am-ponay hahazoanay mandeha araka ny sitraponao sy mitandrina ny Teninao. Dia mba omeo ny Fanahinao Masina mandrakariva izay Tompo ô, mba hahazoanay mandroso bebe koa amin'ny fanarahana Anao fakana amin'iza moa izay fa Ianao maha ny Tenin'ny fiainana mandrakizay. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza nitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Mifalia mandrakariva amin'ny Tompo izao indray mifalia. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo, efa mby akaiky ny Tompo. Aza manahy na inona na inona fa amin'ny fivavahana sy fonana mba fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra ary amin'ny zavatra rehetra. Ary fiadanin'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay niantso anareo aho, sady Izy ihany no nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.